Ry havana malala am-pifaliana iray no iarabahana anao mihaino ny tenin'Andriamanitra handray ny hafatra tsara koa indrindra isaorantsika an'Andriamanitra ny amin'ny volana vaovao nomeny antsika amin'ity volana aprily ity ary dia lohahevitra vaovao koa nomeny antsika velona ny Tompo ka dia handray izany am-pitiavana am-pifaliana isika ry havana noho ny fitahian'Andriamanitra ataony amintsika. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata, iray Aprily 2025, Ibanjinantsika lohahevitra vaovao manao hoe Velona ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Lehibe Jehovah ka mendrika hoderaina indrindra. Ao an-tanin'Andriamanitsika, ao an-tendrombohiny masina, avo mahafinaritra, fifalian'ny tany rehetra, ny tendrombohitra Ziona, eo amin'ny ilany avaratra, tanànan'ny Mpanjaka lehibe. Andriamanitra, ao an-tranon'andrianao, dia nanao izay hahafantarana azy ho fiarovana avo. Amen. Misaotra an'i Jehovah lalandava aho. Ho eo am-bavako mandrakariva, ho eo am-bavako ny fiderana, ny fiderana, ho eo am-bavako ny fiderana Azy. Hisaotra an'i Jehovah lalandava aho. Ho eo am-bavako mandrakariva ny fiderana Azy. Ho eo am-bavako ny fiderana. Jehovah no reharehan'ny fanahiko. Ary izany Miaraha mankalaza, miaraha mankalaza an'i Jehovah amiko. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany, hiara-manandratra ny anarany isika. Ary aoka hiara-manandratra, hiara-manandratra ny anarany isika. Jehovah no reharehan'ny fanahiko. Ary izany ka ho faly. Miaraha mankalaza, miaraha mankalaza an'i Jehovah amiko. Ary aoka hiara-manandratra ny anarany, manandratra isika. Ary aoka hiara-manandratra. Andeha hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray o, Andriamanitra velona Ianao, ka mendrika ho deraina, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao, fa Andriamanitra Tsitoha Ianao. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy miaro anay koa Ianao manoloana ny fitiavanao anay. Misaotra Anao izay, ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay. Afaka manavao anay Ianao ary mijoro ho vavolombelonao izahay fa velona ny Andriamanitra ivavahanay. Dera sy mankalaza ary ome voninahitra ny anaranao masina izay Tompo ô. Ary dia mahatsiaro ny tenanay koa manoloana ny voninahitrao koa mifona aminao satria diso izahay. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina izahay. Aiza anay mivelona amin'ny fahavelomanao. Mitenena Tompo fa vonon-kiainanao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny hofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny Salamo fahavalo amby 20. Salamo fahavalo amby 20. Hovakintsika manontolo amin'ny anaran'i Jesoa izany. Ianao no antsoko Jehovah ô. Ry vatolampiko ô, aza manisy tadiny amiko, fandrao raha mangina amiko ianao, dia ho tahaka izay midina any an-davaka aho. Mihainoa ny feon'ny fifonako raha mitaraina aminao aho. Raha manahantra ny tanako ho amin'ny fitoeranao masina indrindra aho, aza atao indray manakipaka amin'ny ratsy fanahy sy ny mpanao meloka aho, fa ireny dia milaza fihavanana amin'ny namany, kanjo ratsy ny eo am-pony. Manomeza azy araka ny asany sy ny faharatsian'ny ataony. Eny, manomeza azy araka ny vitan'ny tanany. Valio izy araka izay iendrehany, fa tsy mihevitra ny asan'i Jehovah na ny vitan'ny tanany izy. Dia horavan'i Jehovah izy fa tsy hahoriny. Isaorina anie Jehovah, fa efa nihaino ny feon'ny fifonako izy. Jehovah no heriko sy ampingako, Izy no tiako ny foko ka voavonjy aho. Dia mifaly ny foko ka ny hirako no hiderako azy. Jehovah no heriny, ary Izy no fiarovana mafy hamonjena ny voahosony. Vonjeo ny olonao, ary tahio ny lovanao. Andraso Izy, ka hatezao mandrakizay. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy tonga hamonjy anao. Mofonaina novakiana tamintsika teo Salamo faha 28, andiany voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Salamo nataon'i Davida miantso an'Andriamanitra hanafaka ny olony sy hanameloka ny ratsy fanahy. Izany ry havana no voalaza eto. Satria velona ny Tompo, ho anao izany dia izao, apetraho amin'ny Tompo izay mavesatra. Apetraho amin'ny Tompo izay mavesatra. Tonom-bavaka ataon'ny mpanao salamo amin'Andriamanitra noho ny zava-tsarotra manjo azy ry havana no hitantsika eto. Miantso an'Andriamanitra izy, mitaraina fa misy olona mahavita zava-doza amin'ny olona. Misy ireo olona tena mahay mihatsara velatsihy, izay miseho ho namana amin'ny lafiny anankiray kanefa tena miandry izay hahavoa ny hafa mihitsy. Ary tena mifaly indrindra izy ireny rehefa misy ny fahavoazan'ny hafa. Mangataka mpanao salamo noho izany, mba tsy ho jeren'Andriamanitra fotsiny zavatra tsy rariny tahaka izany eo amin'ny fiainana. Ry havana malala, velona Andriamanitra, koa noho izany, tokony ho fantatrao fa mihaino vavaka Izy. Mihaino vavaka Andriamanitra. Mampianatra ny olona mba hatoky an'Andriamanitra ny mpanao salamo. Manambara izy amin'izany fa tsy maharikoriko ny fahoriana ny olona velively izy, na dia mitaraina aminy mandrakariva aza ny olona. Tena mihaino ny feon'ny olona mangataka fanampiana aminy Andriamanitra. Mihaino vavaka izy. Ary ilainy kosa anefa ny fatahoran'ny olona azy, ny fahatokiana sy ny finoana azy. Izany no takiny ny amin'izany rehetra izany. Ry havana, velona ny Andriamanitra ivavahantsika, ka noho izany dia hery famonjena ny olona izy. Hery famonjena ho anao izy. Nampianatra hatrany ny mpanao salamo fa tena azon'ny olona itokiana tokoa Andriamanitra satria manana vahaolana ho an'ny olona amin'ny zavatra mitranga rehetra amin'ny fiainana. Amin'izany dia ho tahaka ny miaramila manana izay itokiany ny olona noho ny fanampian'Andriamanitra satria ho herin'ny olona sy ho ampingana izy ho fiarovana mafy. Izany hoe tahaka ny manda ary ny aina ho an'ny olona izy ka tsy hatahotra na inon-kidona na inon-kihatra. Zava-dehibe izany ry havana, ny fahaveloman'Andriamanitra io an, nomena anao indray, fa io Andriamanitra ivavahanao io dia Andriamanitra velona, raiso izany, ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay mampianatra anay mba haizanay mametraka amin'ny Tompo izay mavesatra aminay, satria mihaino vavaka Andriamanitra, fa hery sy famonjena ny olona ihany koa Izy amin'ny zavatra rehetra. Mivavaka ho Anao izay amin'ny asa nomenao anay, ivelomanay. Amelomanay ny ankohonana, Ianao no anavaonay hatrany ny fifandraisana amin'ny mpiara-miasa ho amin'ny fahatsarana. Tompo o, mioasa ireo mitady izany. Mivavaka aminao izay Tompo ô, ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsory ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo zokiolona sy ny sahirana, ireo traboina. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampahaizaizinao amin'izay ataonay sy ny fikasanay. Tahio ny fianarana, ny fitaizana ataonay, eny ny zavatra rehetra. Tompo ô, vonjeo ny firenenay. Eny avoty izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay izay ivavahanay, no angatahanay izany vavaka izany, dia ilay Andriamanitra velona ampiombononay amin'ilay vavaka nampianariny anay manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika izay efa tia antsika ka hanome antsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny fahasoavany hampionona ny fonareo ary hampahery anareo hanao izay tsara araka ny asa na amin'ny teny. Fa Andriamanitra velona ny Andriamanitsika. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina.